Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircis votre peau. Tiny tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato zay lalovany malama. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Logité miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia, nosy iray, tsika iray. Sanifère, le meilleur. Lay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis, manolotra anao ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma fefatra am'roapolo ny volana May 2024 miarabanao tonga soa ato anatin'ny Logité amin'izao takariva izao ireto ny vaovao isan'izay ho arahanao ato anatin'ny actu mandritra ny fotoanantsika andrany. Mikasika ny fofanomanana ny fifidianana dia isan'ny nanome ny heviny mikasika ireo trangana tsy fanarandalana avy eo anivon'ny KMF Knoe. Ankoatr'izay dia nivoaka ihany koa ny permis biometrika amin'ny endriny vaovao. Nivony anteneran-dola dia nanome ny heviny ihany koa ny ministry ny ati-tany sy ny filohan'ny anteneran-dola amperinasa ary ihany koa ny avy amin'ny firaisamoam-pirenena mikasika ny fanovana ny itsivolana kasaina atao eo amin'ny fomba fandrafetana izay anteneran-dola izay. Anivelany dia nametra-pialana tsy ho praiminisitra intsony i Theresa May izay raharaha mifandray amin'ny Brexit. Ireo no isan'ny tanteranao ato anatin'ny Logité amin'izao an'izao mbola ho avy ihany koa ireo karazana vaovao mikasika ny indrindra ny resaka eny amin'ny efa nantitra terina teo ny fanomanana ny fifidianana ankoatr'izay ihany koa ny mikasika ny eo amin'ny olafitry ny fanaovan-gazety mikasika ny karatra ireo ho ampiasain'ireo mpanao gazety izao isika dia hiditra ao anatin'ireo vaovao isan'ny nisongadina nampiavaka ity andro ity. Arak'izay ary dia isan'ny notanterina teo ny avy eo anivon'ny KMF Knoe izay naneho ny heviny mikasika ny fomba fikarakarana ny fifidianana tsy ampiandrela irojo ravaka miaro soa no mitatitra ny andindiny izay satria isika izao dia andro vitsy monja tsy atrehana ny fifidianana solomam-bahoaka izany hoe amin'ny alatsinainy ho avy izao. Tsy mitondra voka-tsoa ny firenena ny nanovana ny lalàna mifehy fifidianana amperinasa na antongotra ny antony miteraka tsy fifampitokisana amin'ny mpitondra sy ny entana ary indrindra eo amin'ny samy mpifaninana hoy ny fomba fijerin'ny KMF Knoe ankoatra ny fanaovana fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana no kian'ny KMF Knoe ihany koa fa tsy voahaja ny voalazan'ny lalàna mandrara ny mpiasam-panjakana rehetra amin'ny fiandanina. Ny fidinana ifotony ataon'ny filohan'ny repoblika dia rariny loatra amin'ny mahafilohan'ny repoblika azy ary raha tsy manao an'izay izy dia tsy hita mihitsy hoe inona ny mahafilohan'ny repoblika azy. Fa ny fiarahany amin'ny pirotsako fidiana mampanontany tena eo amin'ilay tsy fiandanina neutralité ilay resantsika. Dia raha ny sosikevitra avy ety amin'ny KMF Knoe fanabeazana olon-tenena zany izay dia mampirisika ny filohan'ny repoblika mba hidina eny anivon'ny fiarahamonina mihitsy. Fa miaraka amin'ireo pirotsako fidiana rehetra fa tsy amina pirotsako fidiana voatsonga satria filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara izy ary filohan'ny malagasy ray manontolo izay resaka tsy fiandaniana izay zava-dehibe ary mametraka fitokisana
eo amin'ny mpitondra sy ny entina dia antenaina fa tsy ny filohan'ny repoblika atsika no atoro an'izany fantany ny tokony ataony a ary ny pirotsako fidiana koa everina fa mendrika ny toerana misy azy a tokony hahafantatra ny tokony ataony 5 sy 6 ny mpanaramaso aparitaky ny KMF Knoe mandritra ny andro ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny 17 Mey izao itinjara amina distrika 12 anatin'ny faritra 12 ireo mpanaramaso ny fifidianana ireo ary omendanja ny serasera tsy tapaka manomboka amin'ny ora ivoan'ny birao mpifidianana mandra-patonga ny naraina ny talata 12 Mey manentana ny olom-pirenena amitany adidiny mba tsy hovery ny zony ny KMF Knoe tantandalana isika ka miantso ny rehetra samy indrainy andraikiny mba hisiny ny fitoniana sy ny filaminana ity komity mpanaramaso ny fifidianana ity manainga ireo mpiantsehatra rehetra amin'ny fanajana ny lalàna indrindra ho an'ireo kandida mpifaninana mandritra ny andro mpifidianana manentana ireo tompona andraikitra tsy hisalasala handray ny andraikitra tandrify azy ho an'ireo izay tsy manaraka ny voalazany ny lalàna na izany aza nanambara ny KMF Knoe fa nolamina amin'ny ankapobeny ny sotram-pifidianana na nisy aza ny endrika tsy fanaran-dalàna maro Ifandraika indrindra amin'izay fifidianana izay hatrany ny vaendrika ny lisy mpifidianana ampiasaina amin'ny alatsinainy 17 ny volana Mey ho avy izao raha ny fanazavany vao mihera maleo tena isahana sy mikarakara ny fifidianana androany. Nisy ihany koa ny fampahafantarana ireo karazana bileta miisa 3 anatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka nanamafy ankoatr'izay ny seny fa tsy ampiasaina intsony ilay fitomboka izay nampiasaina tamin'ny tamin'ny fitomboka amin'ny ity fifidianana ity tahaka izay nampiasaina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ka ny petatondro na ny fampiasana penina manga ihany no fomba azo ekena sy ahafahana mifidy ary ampananana lanja ny vato arotsaky ny olom-pirenena mitondra ny fanampanazavana mikasika izay miaro soa Rotsiravaka sy Stéphane Rakotomalala Ridoda Rakotonena samy hafa amin'ny lisy mpifidianana hatramin'izay ka tsy listinina fa papier A4 no ampiasaina amin'ny alatsinainy 17 Mey izao no ny lafiny ara-teknika, ara-potoana, ara-bola ary ara-pitaovana raha ny fampahafantarana nataony seny androany 3 karazana izay lisy mpifidianana izay raya ity lisy mpifidianana izay fijerena ny anaran'ny mpifidy eo ivelany birao fantatsaham-bato ny faro dia ity lisy mpifidianana izay misy an'reto kazy anankiroa faran'reto fanaovana soni rehefa avy mandatsabato ny mpifidy ny ray anaovan'ny mpifidy soni rehefa avy mandatsabato ny ray anaovan'le sekretera ny birao fantatsaham-bato soni ihany ary ny fahatelo farany dia ity izay anaovana ny lisy mpifidianana tovana entitra ny seny milaza fa tsy ekena ny fahafahan'ny olom-pirenena mifidy na dia voasoratra ao anaty lisitra aza ny anarany nefa tsy mitondra karapanondrom-pirenena amafisina ihany koa fa tsy misy olona afaka mifidy ivelan'ny fari-pifidianana ny soratany anarana na mpiasa-panjakana mamitahiraka izany na ny mpanaramaso ny fifidianana afa-tsy ny kandida irery ihany dia na dia mpiasan'ny seniara ka mamitahiraka any Amovombe dia satria aty amin'ny circonscription natanina ny fahadimy any misoratra dia tsy mahazo mifidy any Amovombe na dia mitondra ordre de mission mazava tsara sy kara-pifidianana mazava tsara ny kandida kosa na misoratra ty Antananarivo ary izy ka nilatsaka any Amovombe dia afaka mifidy ao amin'izay toerana ilatsara raha ny endriky ny bileta tokana indray misy karazany 3 arakaraky nisan'ilay kandida ao anatin'ny fari-pifidianana A5 tahaka izao ny bileta raha toka eo anelanelan'ny 2 hatramin'ny 5 ny kandida milatsaka ao amin'ilay distrika A4 ohatra ity kosa raha toka eo anelanelan'ny 4 hatramin'ny 12 nisan'ireo kandida amin'ny endriny A3 toy izao indray ny bileta tokana raha toka mihoatra ny 12 nisan'ireo kandida ho vidiana solombavam-bahoaka tsy ampiasaina intsony ilay fitomboka amin'ity fifidianana ity ka fomba roa ihany no ahafahana maneho ny safidy tsy fedra tsy marqueur
fa stylo tsotra ary manga ny lokony na am'izay no anaovana n'ilay safidy amin'ny alalan'ny tanam-bokovoko na rehefa tsy tia hampiasa n'ilay stylo dia amin'ny alalan'ny petatondro. Takelaka 4 kosa ny fitanana an-tsoratra ampiasaina ho an'ny voka-pifidianana isaky ny birao fandatsaham-bato imbalo mameno zany ka 3 sosina isaky ny mandeha ny fenoana hatramin'ny iray jona izany hoe 5 andro ny fe-potoana iandrasan'ny SRMV ny voka-pifidianana avy amin'ireo birao fandatsaham-bato rehetra. Eninandro aorian'ny latsabato kosa no tokony ho tonga ny amin'ny CENI ny voka-pifidianana rehetra sy ny tatitry ny SRMV ary manomboka eo manana 15 andro ny CENI ikirakirana ny voka-pifidianana. Izay makasika ny fifidianana izay ho tanterantsika hatrany amin'ny alatsinainy ho avy izao fanampahafantarana andro any ihany koa ny fivoahany ilay permis sy carte grise biometrika vaovao manaraka ny fenitra iraisampirenena voary tanteraka izy io ary tsy ho afaka anaovana osoka raha ny fanazavany tompon'andraikitra tsy ho azo anaovana dika mitovy ihany koa tsy misy ny zava-baovao nefa mikasika ireo antotan-taratasy ilaina manodidina izay mitovy amin'ny teo aloha ihany ny sarany satria dia 7 arivo sy 3 alina ariary no mariny tompon'andraikitra androany fa ho an'ireo izay anavao dia mahamaim-pona ny fanoloana izany manomboka amin'ny volana janoary ho avy izao. Tahaka izao ny endrik'ilay karatra biometrika vaovao tsy toy ilay karatra biometrika teo aloha izy io fa manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Amin'ny maha biometrika izay dia hita ato avokoa ny mombamomba ilay olona tompony rehefa tsirina amin'ity fitaovana ity. Voary tanteraka izy io ary tsy azo anaovana osika na dika mitovy. Afaka manambary sika malagasy fa sika malagasy zao no mampiasa voalohany an'ilay tena fenitra vaovao raitra indrindra farany iraisam-pirenena ity misy an'ity puce ity. Io puce io dia kosy anankiray ao anatiny ao fa tsy ohatran'ilay puce hita maso tsotra amin'ny hoe puce amin'ny telefona sy ny karazan'ireny ao anatiny ao dolodolo zany ny momba lay olona rehetrarehetra ary tena biometrika mihitsy izy amin'izay fotoana zay ao daholy hita taratra ao dolo ny zavatra rehetra maha biometrika azy amin'izay fotoana zay dia ny fiarovana azy moa toa dia hitantsika maso voalohany misy an'ity barcode laser ity io raha tsapaina roa tanana io dia mivotra tokoa. Tsy niova ny sara ny fanajana ho 7 arivo sy 3 alina ariary ihany. Ankoatra io mitovy amin'ireo antotan-taratasy ilaina amin'ny fanaovana permis ihany dossier entiny. Marina fa ireo izay efa nandovola kanefa mbola tsy nahazo ilay permis no ho lara-pameany. Ho an'ireo izay efa nanana ilay permis teo aloha kosa fa maniry ny anavao izany dia mahamaim-pona ny fanoloana azy manomboka amin'ny volana janoary ho avy io. Dingana maromaro no lalovana ho an'ny fanamboarana ity karatra biometrika ity. Raha feno avokoa ny antotan-taratasy rehetra ilaina amin'izany dia afaka oraray dia vita ilay karatra. Mba tsy sin'ny fiazakazahana be zany dia efa misy fandaminana ho lazaintsika hoe ny numéro zao hatramin'izao dia zao no mandeha, numéro dia zao hatramin'izao dia zao no mandeha ary izy io dia afaka volana vitsivitsy dia anana centre immatriculateur ho izahantsika eo amin'ny 420 tsika manerana Madagasikara zany. Tsy isy tsony amin'izay fotoana izay ny filaharana be. Nambarany minisitry ny Atany androany fa afaka mamoaka ity karatra biometrika vaovao ity avokoa ireo renivohim-paritany rehetra manerana nosy. Ho an'ny eto Antananarivo manokana dia ivitoerana roa no ahafahana manao izany dia ny eto Ambohida ary ny eny Atsimondrano. Raha ny makasika ilay orinasa nanoty ilay karatra biometrika teo aloha dia efa mandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoana. Fantatra fa tompony andraikitra ambony iray teo aloha no voasaringotra ao anatin'izany ka anaovana fanadihadiana. Izay no makasika an'iny andeha isento kely atao anatin'ireto dokam-barotra ireto isika ry miverina eto indray afaka minitra vitsy monja. Ny logité moranao amin'izao amin'ny fitora ariva mahery 7 minitra izao avy hatrany dia ho tohizantsika ny fampalam-baovao tsy sy ny fandravana ny antenimiran-doolona na dia hoanka toavin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana aza ny fanitsina ny fomba firafitra ity androm-panjakana ity sy ny fametrahana ireo mpikambana manana ny fomba fijeriny mikasika izany ny avy ao anivony
ny firaisamam-pirenena io ihany koa ny filohan'ny antenimierandoolona izay miantso ny amin'ny tokony anarahana ny lalàna mifandray amin'ny fampiarana izany raha toka tsy maintsy irosona handehary hoarantsika ny mikasika izay. Nosoritana mazava ny fomba hiatrehana ny fanovana tiany filohan'ny repoblika atao amin'ny antenimierandoolona hoy ny filoham-perinasa anty androm-panjakana ity araka ny voafaritry ny lalàna dia ny taona 2024 no mifarana ny taom-piasan'izy ireo. Manao antso avy ny amin'ny tokony tsy hivoahana ivela izay voafaritry ny lalàna irivo rakoto vao na dia nanambara aza fa manana fahefana andray itsovolana araka izay heveriny ho mety ho an'ny firenena ny filoha. Ho an'ny misitry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana dia tombotsoa ambony firenena sy ny vahoaka malagasy no tsinjovina ao anatin'izao fanapahan-kevitra izao. Izy io dia ao anatin'ilay mba hisiny tena hoe tsy verivery foana ny volam-panjakana zany. Fantatrareo tsara fa nisy fotoana teo aloha teo nandritry ny ataoko hoe herinandro nisy foana ny filakevitry ny minisitra nandiniana an'izany hoe loi de finance rectificative zany. Tao anatin'izany natao izay tena hoe ahoana ny tena hisy fiantraikany tokoa amin'ny vahoaka malagasy rehetra ity volam-panjakana ity mba tsy ho lanilany foana. Isika vahoaka malagasy any dia mety mahita an'izany inona ny tombotsoam-pirenena ambony indrindra. Ary izay foana ny hoe tsy mila mifampiandriandry mifandraisana andraikity. Izay foana ny nampikirosofahana amin'ny fiainantsika malagasy. Etsy andaniny mandray roa ny faneho-kevitry ny firaisamam-pirenena roy mikasika izay ijivolana izay. Ilaina zany ny sena zany mba fahana zany mampisy balance karazana zany teny malagasy mba mampisy balance zany amin'ny fanjanjana zany eo amin'ny antenimieram-pirenena zany. Ny olana zany dia hoe mandany vola be loatra zany sena zany. Raha zay zany no antony no ilazana hoe tokony foanana na hoe ahina za mahita hoe tsy mitombona zany zay fomba fijery zay zany tsy mitonda tanteraka mihitsy satria raha jerena zao ny présidence fotsiny ohatra io fanofoana jet privé sy kinometsika io vola be ny ilan'ny firenena amin'io raha ohatra ka nanana force one angamba ny ela kokoa nga mafandina toy zay io jet privé io force one moa nenjena be tamin'ny 2009 reny fa raha za zany mba tia angataka manampaizina afaka manao kajikajy ohatrina vola lany amin'ny jet privé io nahazo roplanina firy zay io jet privé io raha io no foanana nisoloana force one ohatra no nampiasaina tamazavatra fa taoko fa nasolo firenena kokoa mara ohatra ka nanana force one volom-pirenena zany iny any nampiasaina toy zay no manofa jet privé isaky ny mihetsika zany. Raha niendrika vaovao tia ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao ampiarina eny amin'ny lapana nosy kely dia ena 20 ny isan'ireo senatera andrafitra ny antenimierandoolona raha toka 13 izy ireo dia aloha sy amin'izao fotoana. Lolona 12 no apetraka amin'ny alalan'ny fifidianana karakarainy isaky ny faritany enina. Ny filohan'ny repoblika no manendry ny enina mameno izay isa 12 izay. Tsy ho ravaina araka ny fampanantenana nataon'ny filoha Andrinirina Rajoelina tamin'ny fampielezan-kevitra sy tamin'ny tatitry ny zatoandro aloha izany ny antenimierandoolona raha toka tafapetraka izay fanovana izay. Andrasana ny fankatoavany fitsarana avy momba lalam-pandrenana mikasika ity fanapahan-kevitra ity. Raha hafa tanteraka tsy voatery lahatra intsony ireo mpizahatany mikarakara viza ao aty Madagasikara manomboka izao efa mivoaka ary azo fianona amin'ny alalan'ny tranokala-mpifandraisana ny internet mantsy izao ny viza elektronika tafiditra anatin'ny fanatsarana ny fizahantany eto Madagasikara izany satria heverina anampy isa azy ireo itsidika ny Madagasikara. Pierre Dina Razafitra sy Stéphane Rakotomalala no mitondra ny andindinin'izay. Ny taona 2017 no efa tafiditra tao anatin'ny politika mpanjakana malagasy ny anamora ny famenona ny iviza ho an'ireo mpizahatany ho tonga eto Madagasikara saingy tamin'ity taona ity kosa voatotosa izany. Efa mivoaka amin'ny internet mantsy ny fomba amenona izany amin'ny alalan'ny tranokala iviza madateboka gov.teboka mg/fr no amiraina satria efa misokatra eto avokoa ny dingana tery izay tsy maintsy ho arahan'ny mpangataka. Fenona ao anatin'izany voalohany ny mombamomba azy ilaina amin'izany ny lara ny pasportny sy maro hafa. Rehefa vita izay dia mifindra ato amin'ny tira ity indray takina amin'izany ny faharetany fivanianana ty Madagasikara sy ny andro atongavana. Rehefa izay dia telecharge na ry no aseho amin'ny fahatongavana ty Madagasikara.
Enimbolana mialoha ny fepitoana iaingaina no voalaza fa tsy maintsy amenona izany. Mazava ho azy fa tsy maintsy manana compte email vao afaka mameno izany ireo mpizahatany. Marina ihany koa fa miankina ny halava ny fepitoana ivanianana ny sara ny volaloha, kely indrindra 530 euro ho an'ny 30 andro, eo raha toa tonga hatrany amin'ny 50 euro raha aritra sy 10 andro. Efa mandray izany ny seranam-piaramanidina miisa enina eto Madagasikara, tafiditra amin'izay ny eto Antananarivo, Nosbe, Ambalasamy ao Tomasina, seranam-piaramanidina ao Toliary, Sainte-Marie, Mahajanga, Faradovay ary Antsiranana. Miandry 740 ora na 770 ora farafahabetsany vao mivaly izay fangatahana izay. Mirotsy kelikely amin'ny fananganana ny voamera ikarakara ny karatra mamatianina ny olafitry ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao. Nisaraka izany ny fakakevitra sy fifanakazozakevitra natao izy ireo niaraka tamin'ny solotenan'ireo mpanao gazety androany. Teny nansana tanjona ny ampisy lanja ny asa fanaovan-gazety ary adina amin'ireo pisoloky amin'izay sehatrasa izay anoratsika ny makasikizana. Olana teo amin'ny mpanao gazety hatr'izay ny tsy fananana karatra maha-mpanao gazety matianina, nampitombisa ireo pisoloky anefa izankana verlanja ny asa fanaovan-gazety. Tanjona napetraka tamin'ity taona araka izany amerina ary anatsara ny asa fanaovan-gazety. Dinga voalohany anatrahana izany ny fanavaozana ny karatra teo aloha izay voalaza rahateo fa tsy manaraka ny lalàna ny nananganana ny voamera ny kirakira izany. Niroso tamin'izao fakakevitra teo amin'ny solotena ny mpanao gazety izao arak'izany ny OGM. Mpikambana ao amin'ny olavitry ny mpanao gazety androany. Nisy arak'izay ny torohevitra avy amin'ireo mpanao gazety anatsarana ny karatra mahamatianina na eo amin'ny endrika izany na eo amin'ny votoato mba hitovy avokoa ny karatra ampiasain'ny mpanao gazety rehetra na aiza na aiza. Fanapakevitra ny lavitry ny mpanao gazety hoe omena andraikitra kokoa ny olavitra any amin'ny faritany sy ny any amin'ny faritra sy ny association amin'ny falamarinana ny dossier ny mpanao gazety hoe tena mpanao gazety marina ve ty olona ty. Hatramin'izay mantsy taloha dossier tonga fotsiny avy any fijeren'ny mpanao gazety commission. Dia dossier tonga avy any fotsiny jeren'ny commission nandray izy io misy osoka. Zay mahatonga an'ilay hoe misy olona tsy tokony manana nefa manana. Fa mba hampamadio ao anatin'le sosiana fanadiovana tanteraka antsika dia nomena andraikitra ny OGM ao faritany sy ndany amin'ny isaky ny distrika misy radio sy gazety. Zay le fitsinjarana teo. Ny OGM no manendry ireo mpikambana andrafitra ny voamera ikarakara ny karatra araka ny lalàna. Tsy maintsy ahitana solotena ny mpanao gazety, tompon'ny orinasa fanaovan-gazety ary solotena ny ministera ny serasera mandrafitra izany. Toy izao ny fanapahan-kevitra momba ny commission paritaire centrale nationale zany io. Mpikambana ministera PIA iray, patron de presse GPIM iray, filohan'ny olafitra tokana moa filohan'ny olafitra national le resaka eto, mpikambana birao national OGM telo, manampy an'ireo ny sojabe na doyen iray. Zay le national. Ny commission paritaire isaky ny faritany enina ndraisany eto, ny mpikambana ao anatiny dia filoha lefitry ny olafitra sy ny mpanolo-tsaina. Zay ihany. Dia ny commission paritaire any amin'ny faritra, le 22 régions ty zany, reto avy mpikambana mpanao gazety roa ka avy amin'ny fanjakana ny iray, avy amin'ny tsy miakina ny iray mpanao gazety. Patron de presse régional iray, doyen iray ary filohana association iray. Mbola izy moa ny fihaonana oriny izao eo amin'ny OGM sy ny ministera ny kolotsaina hitondrana ireo fanatsarana sy fomba andrafetana ny voamera raha araka ny fanazavana. Miketo isika mialohan'ny idirana ao anatin'ny vaovao avy amin'ny ivelany dia anaraka dokavatra vitsivitsy mitohy hatrany ny fanavaozana eo ihany koa ny fanatsarana ireo tolotra izay omeny gastronomie pizza eo amin'ny tolotra dia isy ny teknôlôjia vaovao izay isan'ny ho apetraka fana amin'ny komandy avy hatrany ankoatra io dia ho hita manomboka rahampitso eny amin'ny film Tanjombato ihany koa ny tacos sy ny poulet à l'américaine izay sakafo vaovao atolotra ity mpandraraha eo anivony sehatry ny fisakafoana ity.
ity tazana amin'ny sary ity no antsoina hoe borne de commande. Manomboka izao araka izany dia tsy voatery milahatra intsony rehefa hikomandy ato amin'ilay gastronomie pizza. Avy hatrany dia eto ny mpanjifa no mipendy izay sakafo sy ranom-boankazo tiany alainy. Misy tapakila mivoaka rehefa vita ny komandy. Raha efa izay dia mirosany amin'ny caisse mandoha vola. Efa misoratra eto amin'ity takelaka ity avokoa ny fizotry ny komandy rehetra. La gastronomie pizza faly mandray ny mpanjifany. Amin'izao film izao dia misy vokatra vaovao, service vaovao moa zany ny tena marina. Misy ny borne de commande izay araka ny ahitantsika azy atoriana ato ho ampiasaina ireo mpanjifa izay tonga aty amin'ny film. Mbola ho ampiasaina eny amin'ny point de vente la gastronomie pizza manerana nosy fa aty aloha no anandramanay anazy. Ny eny amin'ny la gastronomie pizza Pietra Analakely no isantarany ity teknôlôjia vaovao ity. Tanjona kosa raha nambarany Italia Generalin'ny orinasa ny ametrahany izany maneran'ireo tranombarotra la gastronomie pizza eto Madagasikara. Ankoatra ny tolotra dia isy vokatra vaovao be ho hita ihany koa ety amin'ny la gastronomie pizza dia ny tacos sy ny poulet à l'américaine. Eny amin'ny film Tanjombato no isantarana azy io. Ny fomba fikarakarana ny ingrédients ao zao isy antsoina hoe poulet parfumé no anatin'io tacos io, isy pomme frite ao, isy crudité fa ny sauce izay ampiasaina ao dia sauce fait maison izay la gastronomie pizza manokana. Toy ny efa fanao isan-taona dia misy ihany koa ny vokatra manokana atolotry ny la gastronomie pizza amin'izao fetin-dreny izao. Ao anatin'izao fetin-reny izao ihany koa dia faly la gastronomie pizza manolotra pizza bonne fête maman sy gâteau bonne fête maman ho an'ny mpanjifa ankalazana ny fetin-reny, ny sabotsy sy ny alahady ho avy izao. Ary izay sady no isy iarabana ny renim-pianakaviana rehetra la gastronomie pizza sy ny ekipa ray manontolo dia mirary soa ho an'ny renim-pianakaviana rehetra. Ho an'ireo tsy mbola nahazo fanomezana ho an'ny neny ihany koa dia manome hevitra ho azy ireo ny filling box. Hita avokoa ny karazan'entana manomboka amin'ny kojakoja ny tokantrano hatramin'ireo haingo maro samihafa fanadihadiana ao arantsika mikasika izay. Wakati ny fetin-dreny izao maro ireo olona no tsy manana hevitra amin'ny fanomezana tolotra ho an'ny neny. Tsy mamela azy ireo irery ny filling box fa mitondra kojakoja an-dakozia miavaka azo omena ny neny. Kojakoja an-dakozia le izy anampiana maman manomboka amin'ny 2 arivo ariary dia mahazo atao aminay ohatran'izany zao toy ny passoire tony afaka ohatran'ny hoe mitrian'le déchet zany tsy andeha any anaty levier dia matsio-boucher le izy. Dia misy ihany tony koa machine 3 en 1 le izy sady lafaoro afaka anendasana dia sady azo anaovana kafe koa dia manana micro-ondes kely ohatran'ny tony koa izay afaka atao cadeau à maman. Dia misy friteuse ohatran'ity ty friteuse ty tsy mila menaka be da be fa eo amin'ny ray sotro eo dia efa mahendy ovy raiky lao. Ankoatra ireo kojakoja an-dakozia maro ireo entana hafa azo jifaina eto ao ohatra ny akanjo sy ny poketra izay efa nahafantarana azy ireo hatramin'izay entana tsara kalitao. Tsy adino ihany koa ny kiraro na talon na ihany koa tenisy ireny rehetra ireny amin'ny vidiny mirary avokoa. Izao wakati ny fetin-dreny izao dia manana ofrana tenisy koa izay ho an'ny maman rehetrarehetra entre 100 000 et 120 000 ariary eo ny tenisinay. Afaka maka ny gros koa nefa ianareo na amin'izao fetin-dreny izao afaka mampiseho modèle iray izao zay tia Air Max Axis ty couleur tendance voavoaka orange gold ty ohatran'ny hoe rose gold mifangaro orange eo izy tia 100 000 ariary ny détail dia 95 000 ariary ny gros. Ho an'ireo lina dia azon'izy ireo atao ny mitsidika ny filling box 2e étage ao amin'ny galerie Mialy Behoririka na ihany koa mitsidika ny page Facebook filling box MDG. Fahototosaina ny faina amin'ny 20 volana May ho avy izao eny amin'ny kianja mitafo ny Mahamasina ny gala international ho an'ny taranja box thaïlandais fifaninana ara-panatanjahantena ifanandrinan'ireo mpanao haiady malagasy sy avy any amin'ny Nosy Rahavavy toa ny La Réunion na ihany koa i Mayotte ny anjinjiny izay. Fédération telo aty amin'ny ranomasimbe indiana no mikarakara ny gala international andiany voalohany amin'ny taranja haiady box thaïlandais na ny Muay Thai. Maraikitra le combat gala international sy combat de défi ao amin'ny palais du sport Mahamasina. Manomboka amin'ny raha io dia manentana antsika rehetrarehetra ho avy amin'ny fotoana io. I Madagasikara no tokony ho jerentsika ekipantsika dia tokony mba ho tohanana
ka ny fahatongavantsika rehetrarehetra ao no hery lehibe ao an'ny Madagasikara. Mpikatroka moetin malagasy 10 no ifanintsana amin'ny mpikatroka vahiny 5 hafa. Misy foana ny hetsika ampihavana ny fifaninanana. Gala international La Réunion contre Madagascar dia misy champion de France tonga ao Absolom tonga ao zany izy 60 kg dia katroka malagasy izy zany ao. Dia ankoatr'ireo koa dia misy ady efa nalaza be ihany taloha Londo Viking iady amin'ny Brian ady 85 kg plus ireo sady aingana no tsara. Nahazo fankatoavana manokana avy amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny hetsika izay manaja ny fipetranapetraka amin'izao ankantoky ny fifidianana ho solombavam-bahoaka izao. Ny antso ireo mpitiny taranja boxe telondeny mpikarakara mba ho tonga ao amin'ny palais des sports Mahamasina ny alahady 20 ny volana May ho avy izao. Any ivelany nanao fanambarana androany ny Prime Ministre Britanika fa metra-pialana tsy nahavitany ny asany dia ny fivoahany ny tsy nahavitany asany dia izay nakina taminy dia ny fialan'ny fanjakana Britanika no isan'ny mpikambana ao anatin'ny vondrona Europeana intsony no anton'izay fa metra-pialana izay nolazainy ihany kosa fa hiala tsy hitarika antoko intsony ihany koa ny tena ny manomboka izao ny fitotsona ho avy io no hiala tanteraka amin'ireo andraiky ny ireo Theresa May ary nambarany fa afaka rovolona ihany koa vao fantatra ny andimby azy raha ny fampitam-baovao. Une chose est très claire aujourd'hui. Mazava ny teniko androany ho an'ny tombontsoa ambony firenena dia metra-pialana ao ho lafindray tokony ho lasa Prime Ministre eto Royaume-Uni. Somody tamin'ny kabary matoa Theresa May nandritra ny nanambaran'ny fametrahampialany androany maraina io. Antony tsy fahombiazany tamin'ny fikasana ampialan'ny fanjakana Britanika tsy ao anatin'ny vondrona Europeana fantatry ny maro amin'ny hoe Brexit. Araka nambarana hatrany dia ny fitotsona ho avy izao no hialany tanteraka amin'ny andraikitra mahalehibe ny gouvernemanta azy no sady hialany tsy ho filohany antoko nisy azy ihany koa. Ny teo 20 Jolay 2024 no lasa Prime Ministre ny fanjakana Britanika Theresa May raha toka ministry ny atitany izy talohan'izay. Tamin'ny fotoana ministra azy dia isan'ny nanoana tsy fialana tamin'ny vondrona Europeana ny tenany. Nanaja ny valin'izay fitsapakevim-bahoaka mikasika ny alana amin'ny vondrona Europeana izay kosa izy tamin'ny fotoana ny tantana ny gouvernemanta Britanika ka nanao izay paikady rehetra izorana ahatratrarana ny tanjony. Ny volana Martsa 2024 nanomboana ny kitika dingana irosona amin'ny Brexit Theresa May. Ny volana Jona amin'ny taon'io kosa dia nanao fifidianana tampoka ny gouvernemanta Britanika izay nitarihiny. Nikendreny Theresa May tamin'izany ny azona maro anisy atao amin'ny parlemanta. Ny mifanohitra tamin'izay nefa no nitranga satria tsy nahazo ny antsasany tamin'ny latsabato akory. Ny antokony izay midika fa ho sarotra ny iraisan'ny député feo amin'izay Brexit izay. Niteraka fametra-pialan'ny ministra maro tao amin'ny gouvernemanta ihany koa izany. Marina fa intelo miantaona no nitsipaka ny volavolan-dalàna manendry ny fialan'ny Royaume-Uni ao amin'ny vondrona Europeana ireo député britannika. Araka ny fantatra kosa dia amin'ny 20 volana Jolay no fantatra izay andimby azy eo amin'ny toeran'ny Prime Ministre ao Royaume-Uni. Un consensus ne peut être atteint que si Ny Inde omaly no nivoaka tamin'ny fomba ofisialy nivoaka mpifidianana solombavam-bahoaka voafidy hiverina ho Prime Ministre Narendra Modi tamin'ny alalany nahazony antokony ny atsasa-manila ny toerana teo anivon'ny antenimieram-pirenena tetsaka ilany kosa dia nanaiky soamantsara izay vokatra izay ny mpifanandrina taminy. Ny antoko nationaliste tariny Prime Ministre indiana teo aloha Narendra Modi no nibatany maro anisa tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka tany an-toerana araka ny vokatra ofisialy nivoaka ao Malariva. Raha ny fampitam-baovao dia toerana maherin'ny 300 tamin'ireo 270 eny anivon'ny antenimieram-pirenena ao Inde no nibatay ny antoko BJP. Mazava ho azy fa tafaverina teo amin'ny fitondrana maha Prime Ministre azy i Narendra Modi.
fa tso-panantenana kosa ny vokatr'izay fifidiana izay raha ho an'ny antoko ny fanandrina tamin'ireo nationaliste izay tariny Raoul Gandhi ity farany izay tsy nahazo salanisa ambony akory tao amin'ny tanàna ny Aviny izay rajivina dia ny fianakaviana an-trano no nitondra taonandritra ny 50 taona na izany aza dia nanaiky ny fahareseny izy ary ny arahaba ny prime ministre izay nafanandritra ny enina herinandro no nitanterahana ny fifidiana solombam-bahoaka tany Inde fetona izay heverina hanefan'ireo olom-pirenena indiana misy 700 tapitrisa ny adidina raha ny tatitra kosa dia 720 isan-jato ny tampahavitrian'ireo mpifidina andritra izany. Izay ny tao anatin'ny actu ireto kosa ny andranao ao anatin'ny tapany faharoa na rahantsika ireo zanam-pandaharana maro samihafa. Ny cirque rouge ao Grand Pavoa Mahajanga no tsy hidibatra amin'ity androany ity toeram-pitsangatsanganana isan'ny tena mahasarika mpizahatany izy io raha ao andrenivohitry faritry Boeny. Nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-poan'ny logité tamin'ity androany ity ny renivohitry Inde izay fantatsika ihany koa fa nahazo prime ministre vaovao tao aorian'ny fifidianana hatrehan'izy ireo. Efa nentina tamintsika tao anaty insolite ireo rajako manao selfie tany Congo amin'ity androany ity kosa indray dia fomba fiarovan'ireo rajako ireo ny tenany mba tsy ho lenan'ny orana sarisan'ny paritaka tany amin'ny tambazotra sy ny trano kalajany no entina aminao anatin'ny insolite. Araka izany dia ireny no miandry anao aorian'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto.